Ka dia faly mahita anao mbola vonona hanompo an'i Jesosy amin'ity tolakandro ity. Ho tahian'Andriamanitra Mpanao ny lanitra sy ny tany anie ianao rahalahy sy anabavy. Hiroso amin'ny fihenoana ny tenin'Andriamanitra isika amin'izao ankehitriny izao. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra izay ao amin'ny Lioka toko faha-12. Andininy faha-32. Toy izao ny vakin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Filazantsara Lioka 12, andininy faha-32. Amin'ny anaran'i Jesosy no amakiana ny tenin'Andriamanitra. Aza matahotra ry ondry vitsy, fa efa sitraky ny Rainareo tokoa ny hanome anareo ny fanjakana. Aleloia. Manaraka an'izany. Dia vakintsika ny Daniela 3, dia ny andininy faha-4. Bokin'i Daniela 3, andininy faha-4 sy ny faha-5 dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy mpikabary niantso mafy hoe, Izao no andidianay anareo, ry vahoaka, ry firenena, ry samihafa fiteny, rehefa mandre ny feon'ny anjomara sy ny sodina, ny harpe, ny samboka, ny valiha, ny symphony, Ary ny zava-maneno isan-karazany ianareo dia miankohofa ka mivavaha amin'ny sary olona volamena izay efa natsangan'i Nebokadnezara mpanjaka. Ary na iza na iza no tsy miankohoka sy tsy mivavaka dia atsipy miaraka amin'izay ao anatin'ny lafaoro misy afo mirehitra. Koa tamin'ny fotoana nandrenesan'ny vahoaka rehetra ny feon'ny anjomara, ny sodina, ny harpa, ny samboka, ny valiha ary ny zavamaneno isan-karazany, dia niankohoka sy nivavaka tamin'ny sary olona volamena izay natsangan'i Nebokadnezara mpanjaka ny vahoaka rehetra sy ny firenena ary ny samy hafa fiteny rehetra. Ataontsika aleloia na dia izany aza rahalahy sy anabavy. Fahatelo a, dia misy tenin'Andriamanitra ato amin'ny Zakaria dia any amin'ny toko faha-4. Ary Ny andininy faha-5 dia toy izao ny vaky ny teny, Dia namaly izy ka nanao tamiko hoe, Izao no tenin'i Jehovah amin'i Zerobabela, Tsy amin-kery na amim-pahatanjahana, fa amin'ny fanahiko, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Haleloia! Amin'izao andro farany izao, ry zanak'Andriamanitra, Dia mafy ny adin'ny zanak'Andriamanitra. Eto amin'izao tany maizina izao, mifangaroharo amin'izao firenena mpanota, olona izay mpanota tsy matahotra an'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Betsaka ireo namantsika izay efa resy, efa tsy mahatraka intsony, efa nanao fihavanana amin'ilay fahavalo dia ny devoly. Fa isaorana Andriamanitra mbola tazana eto ianao androany rahalahy sy anabavy. Teto ianao tamin'ny maraina ary ny mahagaga dia mbola eto ianao androany tolakandro. Ka hoy ny tenin'Andriamanitra aminao, Aza matahotra ry ondry vitsy, efa sitraky ny Ray ny hanome anareo ny fanjakana. Haleloia! Aza matahotra. Ny Baiboly mihitsy no miteny hoe vitsy, tsy betsaka ny olona tonga amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany, fa vitsy. Marobe ny niala tany amin'ny tany Egypta, fa vitsy ny tonga tany amin'ny tany Kanana. Mampalahelo izany. Be dia be ny mpianatr'i Jesosy fa niala ireny. Satria tsy nahazaka ny teny, tsy nahazaka ny fampianarana, tsy niara-nandeha tamin'ny Tompo intsony. Fa ny zavatra isaorana ny Tompo ah, dia teto ianao tamin'ny maraina ary dia mbola eto koa ianao androany tolakandro. Ary amin'ny alahady heriny koa dia mbola eto ianao rahalahy sy anabavy e! Ary afaka iray taona dia mbola eto ihany koa ianao. Ary afaka 20 taona dia mbola eo ihany ianao. Ary rehefa tonga eny amin'ny rahon'ny lanitra Jesosy dia miakatra koa ianao. Raha marina izany dia mba manao aleloia mafy ianao e. Aleo manangan-tanana dia manao aleloia isa roa telo. Ka izao ny hafatra omena anao, Lioka 12 andininy 32, aza matahotra. Efa sitraky ny Ray omena anao ny fanjakan'Andriamanitra, tanàna mahafinaritra, fiadanana, tsisy aretina, tsisy hoe inona indray no hanina rahampitso, tsy misy hoe marary ny nifiko, ohatran'ilay notenenin'ny pasitera hoe parasy ny tongotro, fa fiadanana mandrakizay omena anao maimaimpoana amin'ny anaran'i Jesosy. Fa zao fotsiny ihany, aza matahotra rahalahy sy anabavy ô. Eh, mety aminao ve zany rahalahy sy anabavy e? Anao aleloia mafy tsika isa roa telo e. Aza matahotra. Tsisy tokony hatahoranao. Olon'Andriamanitra ianao. Efa nomena anao ny fitaovam-piadiana ho entinao mandresy ny fahavalo. Efa resy ilay devoly fahavalo, efa nametra-beloma izy ary dia efa resy tanteraka izy, fa ianao dia izao a, mizotra mankany an-danitra ny dianao. Jerevo eto a. Mahafinaritra. Lehilahy tena mazoto manompo an'Andriamanitra. Tsy matahotra ary tsy mangovitra, Daniela, Misaela, Anania, Azaria, na dia efa tany amin'i Babylona, tany amin'ilay tanàna tsisy fiangonana, babo. Fa ny zavatra mahafinaritra dia tsy matahotra fa mbola manompo an'Andriamanitra hatrany hatrany. Haleloia. Tsy hoe ah tonga aty amin'ny tany tsy misy frère aho zao ka. Tonga aty amin'ny tany tsy misy sœur aho zao. Tonga aty amin'ny tany tsy misy pasitera aho zao. Afaka manao izay tiako atao kely aloha fa aty Babylone, aiza Jerosalema? Lalana dimy volana, enim-bolana. Tsisy mahita aho aty, tsia! Fa na dia be dia be aza ireo izay kanosa, natahotra, fa izy ireo kosa tsy natahotra, satria nahoana? Feno herin'Andriamanitra rahalahy sy anabavy ô! Hameno anao anie ny herin'Andriamanitra. Ianao ve mba afaka hanao aleloia mafy e? Ary dia hitanao tsara ilay vakitenintsika teo. Nisy sary olona volamena ngeza be. Natsangan'i Neboka, natsangan'i Nebokadnezara, 60 hakiho ny haavony, any ho any amin'ny 30 metatra any, ary any amin'ny 4 metatra latsaka ny sakany. Tena ngeza izany. Vita amin'ny volamena mamirapiratra, natsangana teo amin'ny tany lemak'i Dora. Ary dia nisy mpikabary anankiray araka ilay vakiteny, niantso mafy, Izao nandidiana anareo ry vahoaka rehetra e! Ny samihafa firenena rehetra! Rehefa mandre ny feon'ny anjomara sy ny sodina, ny harpa, ny samboka, valiha, simponia, ary ny zavamaneno isan-karazany ianareo, dia miakofa! Aza misy mivavaka amin'ny zavatra hafa zany fa mivavaha amin'io sary olona volamena 60 akio io. Dia miankofa, dia mivavaha, samia mivavaka. Vavaha amin'io sary olona volamena io. Natsangan'ny mpanjaka io. Ary na iza na iza tsy mety miakoka, tsy mety mivavaka, atsipy anatin'ny ry fa ry afo mirehitra ry, ry lafaoro mirehitra be midedadeda ry, atsipy ao. Nangataka batterie koa ngamba ny sasany. Samy nivavaka tamin'io, nidera azy, nidera an'ilay sary olona, satria izay ny baikon'ny mpanjaka, satria natahotra, ka na dia ireto rahalahy sy anabavy ireto aza natahotra. Fa isaorana an'Andriamanitra tao anatinatiny tao nisy zatovo vitsivitsy izay tsy natahotra fa nijoro teo ihany izy fa tsy niankohoka mihitsy rahalahy sy anabavy. Teo ihany izy, ny olona rehetra niankohoka, ny olona rehetra nivavaka tamin'ny sary olona volamena. Fa ireo zatovo ireo kosa tsy mba niankohoka izany izy. Nandeha ny resaka, nandeha ny mpitati-bolana, misy zatovo ao, tena ohatran'ny tsy nankatò ny teninao ry mpanjaka, tena nanam-pahasahiana ary ny olona rehetra dia niankohoka avokoa fa izy tsy mba niankohoka mihitsy. Dia natao ny fanaraha-maso, natao ny fanadihadiana, dia marina tokoa izany, dia natsiovina Azaria, Misaela, Anania, Natsovina, marina ve izany zavatra nataonareo izany? Marina ve izany? Tsy nivavaka tamin'ny Andriamanitro nareo, tsy niankohoka nareo, fa maninona nareo manao an'izany? Nareo anie mba efa nomeko place tsara e! Nareo anie mba efa nitsongaiko tao anatin'ny maro e! Mba efa nomeko karama tsara, maninona manao an'izany? Tsy manaja ny mpanjaka ohatran'izany. Ankehitriny aho dia ho ampanenoana ny symponie, ho ampanenoana ny anjomara, ampanenoana ny ny samboka, ny harpa. Dia dieny mbola tsy maty nareo dia miankofa ka mivavaha amin'ilay sary olona volamena. Ary dia nampakarina ny hafananan'ilay lafaoro dedadeda manaka-danitra. Fisaorana an'Andriamanitra fa reto zatovo reto dia tsy natahotra satria nahoana? Mpanompon'Andriamanitra izy ireo rahalahy sy anabavy. Olona tsara fampianarana tahaka anao izy ireo rahalahy sy anabavy. Deraina ny Tompo. Namaly izy, Ry Nebokadnezara, tsy misy antony tokony hamalianao namalianay anao akory e, amin'izany zavatra teneninao izany. Fa raha izany no izy, Andriamanitray izay tompoinay dia mahavonjy anay. Mahavonjy anay amin'io lafaoro midedadeda nampitombonao io ny, ny, ny hafanana. Mahavonjy anay amin'io Andriamanitra ivavahanay. Haleloia! Ary Na dia tsy vonjeny koa aza izahay, dia aoka ho fantatrao, ry mpanjaka, fa ny Andriamanitrao dia tsy ho tompoinay mihitsy na dia iray segondra aza. Haleloia! Ary ny sary olona volamena efa natsanganao dia tsy hivavahanay mihitsy izany. Haleloia! Valo arika ny mpanjaka. Tezitra dia tezitra ary vinitra dia vinitra. Fa tezeran'ny olona tsy afahana manao izay marina ny tsen'Andriamanitra. Ary dia nandidy mihitsy hoe tena batao dia atsipazo. Ary dia nibatain'ny maramila izy ireo. Natsipy tao anaty afo. Fa ny zavatra nahavariana, ilay maramila no maty aloha. Ilay maramila nibata azy ho atsipy anaty afo, io no maty aloha. Ary dia rehefa tafiditra tanaty afo izy, Dia tsy nanino tsy naninona, tsisy na dia fofona afo akory aza tamin'ny volony, tamin'ny akanjony, satria nahoana? Mijoro tsara amin'ny fanompoana an'Andriamanitra ka tsy matahotra n'iza n'iza, tsy matahotra olombelona, tsy matahotra devoly, tsy matahotra na dia mpanjaka aza, fa nandray fanapahan-kevitra hanompo an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia! Ianao ve afaka hanao aleloia mafy aloha rahalahy sy anabavy e? Aleloia! Aza matahotra ry ondry vitsy efa sitraky ny Ray ny hanome anareo ny fanjakana. Jerevana amin'izay tao anaty afo tao, ohatran'ny mandehandeha. Sadraka, Mesaka, Abednego no nampidirina tao, ohatran'ny lasa anankiefatra. Ary ny anankiray dia jerevana ohatran'ireny zanak'Andriamanitra ireny. Nanasa tarehy mihitsy ny mpanjaka hoe za ve mandrorosa inona izao zavatra misy izao? Fa Andriamanitra tsy mamela ny olony marina izay mazoto mana manompo Azy irery. Aleloia. Mba tianao ve tsy avelan'Andriamanitra irery rahalahy sy anabavy ô? Aza mba saro-tahotra amin'izao andro farany izao. Mbola tsy tonga akory ve ny bibidia dia efa matahotra ianao? Mbola tsy tonga akory ve ny sarin'ny bibidia? Mbola tsisy manery akory dia efa tsy mahavita vavaka adiny iray ianao? Mbola tsisy manery akory tsy mahavita fifadian-kanina ianao? Mbola tsisy manery akory miasa alahady ianao? Rahalahy sy anabavy ô, aza misy manaiky an'izany fa androany izao dia raiso ny Fanahin'i Jehovah Tompon'ny maro. Iza no tapa-kevitra handray ny Fanahy Masina amin'ity andro androany ity? Izay mangetaheta dia ho finoan'Andriamanitra ny hery amin'ity andro androany ity. Aleloia! Dia hijoro tahaka an'ireo ianao, ary Andriamanitra koa hijoro eo akaikinao, rahalahy sy anabavy. Aleloia! Na dia maneno aza ny symphony dia izao, aza misy matahotra, rahalahy sy anabavy. Maneno ny samboka, maneno ny sobaba, maneno ny karazana zava-maneno maro samihafa, harpa, sodina, valiha, indrindra indrindra fa ny symphony. Maneno, tonga dia niakohoka ny olona rehetra satria natahotra. Be dia be ny symphonie maneno amin'izao e, be dia be, fahasahiranana. Hein, inona ny vaovao? Eh, 1200 ny kapoaka amin'ny fotsimbary. Zay ilay symphonie zay. Tahaka ny miteny hoe mba moramorao ihany ity vavaka ity. Tahaka ny miteny hoe mba moramorao ihany ity fifadian-kanina ity. Ny fiainana efa makatra zao dia mbola vavaka alahady maraina, vavaka alahady hariva, io zao dia talata koa dia mbola eo, lakamisy koa dia mbola eo. Rahalahy sy anabavy ô, aza matahotra ry ondry vitsy e! Isika tsy manompo ny sary olona volamena izay nitompony tompoin'ny natsangan'ny andriamanitry ny ny mpanjakan'i Babylona. Tsy manompo ny an'ny devoly tsika, tsy manompo vato aman-kazo tsika, fa na inon-kidona, na inon-kiantra, tsy maintsy manompo an'i Jesosy tsika. Jesosy Mpamonjy antsika rahalahy sy anabavy e! Jesosy efa maty ho antsika, tsangana tamin'ny maty Izy, velona mandrakizay, velona mandrakizay koa ianao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Atsangana mihitsy ny tanana dia aleloia mafy izany. Mety maneno ny symphonie-n'ny fahasahiranana. Maneno ny vola. Vola anie maneno e. Le patron angamba mety miteny hoe vavaka indray. Tsy ameko vola. Zay le symphonie zay. Ajanony ny vavaka. Alahady zao mila miasa. Nga misy fotsimbary zaraina any am-piangonana. Tsara lavitra noho ny fotsimbary ireny zaraina eto. Fotsimbary dia lany androany ihany, fa izay zaraina eto dia ho sakafonao mandrakizay rahalahy sy anabavy. Tsy amin-kery, tsy amim-patanjahana, fa amin'ny Fanahin'i Jehovah Tompon'ny maro irery ihany. Fanahy Masina aza omena anao. Inona izay fotsimbary? Ataovy tantaliny izay ilainao. Firy kapoaka ilainao? Fa izao, raiso fotsiny aloha amin'ny Fanahy Masina. Aleloia! Ianao ve afaka hanao Aleloia amin'izao ankehitriny izao rahalahy sy anabavy e? Maneno dia maneno mihitsy ny symphonie mampiakohoka ny olona. Tsy mahazo mivavaka na amin'iza na amin'iza. Amin'ny sary olona volamena ihany. Amin'ny vola ihany. Ny Baiboly dia miteny, mananatra anareo izay rahalahy mba tsy hisy ho taitra amin'izao fahoriana izao. Tesalonianina voalohany toko fahatelo andininy fahatelo. Aoka tsy hisy ho taitra isika zanak'Andriamanitra ô, haleloia. Aoka tsy hatahotra isika. Mety misy resak'olona any. Mety mandrahona anao angamba ny vadinao, maneno ny symphony. Manery anao mba hijanona hivavaka. Ilay anabavy anankiray izay moa dia mivavaka mandohalika mandohalika eo izy dia maneno ny symphonie, ajanony io! Farany moa dia nodakany ny vadiny avy aty afara izy. Fa izy tsy kivy fa mbola nitohy manompo an'Andriamanitra hatrany. Ary isaorana an'i Jesosy fa io vadiny nandaka azy io dia lasa nafana fo kokoa noho izy rehefa taty aoriana. Satria nahoana? Tsy amin-kery tsy am-patanjahana fa amin'ny fanahin'i Jehovah Tompon'ny maro. Haleloia! Andriamanitra izay niasa tamin'ny hafa hiasa aminao rahalahy sy anabavy. Maneno ve ny semponia? Mania mandeha ve ny kerokerona? Maneno ve ny zava-maneno? Ny olona rehetra miankohoka fa ianao kosa tsy hiankohoka amin'ny zavatra namboarin'olombelona fa ny Jehovah Andriamanitsika ihany no tompointsika, ny teniny no arahantsika mandrakizay mandrakizay. Haleloia! Ary na dia tsy vonjena ozy io dia tena manaitra mihitsy io. Tiako be mihitsy io. Hoe na dia tsy vonjena ary zahay dia zay tsy hanompo an'io. Fa tsy olana na dia may ary zahay. Marina izany. Na dia ohatran'ny hoe mandalo fizahan-toetra ianao, na dia ohatran'ny hoe tsisy valim-bavaka, mahereza rahalahy sy anabavy e. Aza matahotra izany. Aza miankohoka amin'ny bibidia izany. Haleloia. Hamafiso ny fanompoana an'Andriamanitra. Mihamafy ve ny adinao? Hamafiso ny fanompoana an'Andriamanitra. Maneno ve ny symphonie? Hamafiso ny fanompoana an'Andriamanitra. Misy mampitabataba anao ve? Mitrerona anao ve? Hamafiso ny fanompoana an'Andriamanitra. Haleloia. Mafy nenina azon'i Joba e. Ny tena ray manontolo efa feno vay. Ny zanaka maty daholo, fananana ringana daholo. Vadin'i Joba sisa mba tavela. Nefa dia nampaneno symphonie indray vadin'i Joba. Atsaharo io vavaka io sy finoana io, io fahamasinana io. Atsaharo io. Ary nefa mba miteny ratsy an'Andriamanitra amin'izay ianao, mba amin'izay ianao maty ihany fa tsy fantatra matimaty ila, tsy fantatra maty, tsy fantatra. Tsy fantatra hoe mantsina azafady. Nefa tsy maty. Tena naneno izany symphonie izany an. Raha ohatra ka lehilahy tsy manana ny fanahin'i Jehovah angamba i Joba dia tena fa nisy verbe nandeha mihitsy teo. Mety tena fa ketraka mihitsy hoe dia efa inona loatra fa dia efa ny vadiko mihitsy ve no manao an'izao. Na dia mampaneno symphonie aza ramosenao, tohizo ny fanompoana ny Tompo rahalahy sy anabavy e! Aleloia! Mety mampaneno symphonie koa ngamba madamanao, tohizo ny fanompoana ny Tompo. Aza manaiky resy zandry. Mety mpiara-mianatra aminao. Mety be dia be ny zavatra mampihorohoro anao. Fa izao, aza matahotra ry ondry vitsy. Efa sitrak'Andriamanitra mihitsy anie hanome anao ny fiainana e. Aleloia. Tena efa sitrany mihitsy ny hanome anao. Ianao mipetraka ambony dabilio io. Faly be Andriamanitra ny aminao. Aleloia. Mahafaly an'Andriamanitra ny fitiavanao Azy. Hitan'Andriamanitra re ny vavaka nataonao tamin'ny maraina sy fanapahan-kevitrao. Haleloia! Be dia be aminareo no efa nanompo an'Andriamanitra hatramin'ny ela, nandalo ady, tafiotra, fa ny mahagaga, tsy mety reraka, tsy mety kivy. Faly Andriamanitra, ka raha mety ianao, raiso ny herin'Andriamanitra androany izao. Iza mba mangetaheta ny herin'Andriamanitra, rahalahy sy anabavy? I Josefa dia tena naneno ny symphonie. Ilay madaman'ny le patron mihitsy no niteny hoe avia, avia, avia ety. Ary tsy voandray mpandeha fa efa isan'andro. Efa isan'andro. Mitaona azy hanao ratsy. Fisaotra an'Andriamanitra ry havana. Fa izany Josefa izany manana ny fanan'Andriamanitra, tsy amin'ny herin'ny tenany, fa raha tamin'ny herin'ny tenany dia tsy vitany izany, tsy resy io fakam-panahy io. Ry havana ô, mety maneno ve ny symphonie? Misy fakam-panahy ve any ho any? Misy fakam-panahy ve mitaona anao isan'andro? Mampalahelo ihany Josefa. Isan'andro isan'andro dia tsy avelan'ny ramatoa, tsy avelan'ny ramatoa, tsy avelan'ny ravehivavy, isan'andro isan'andro. Efa miezaka mihitsy izy tsy manakaikikaiky azy fa tsy avelany. Manao izay azo atao. Farany dia tena nisamboriny mihitsy. Samborina. Fa ny olona manana ny fanan'Andriamanitra tsy azo samborina rahalahy sy anabavy. Aleloia. Tahaka ny voromalala. Ohatran'ny malemilemy, ohatran'ny tsara endrika. Raha fijery ny voromalala dia hoe dia tonga dia dinganiko intelo io dia anaty vilany. Fa andramo ary e. Sambory ary ilay voromalala e. Tahaka an'izany ny olona manana ny Fanahy Masina. Haleloia. Ka tian'Andriamanitra mba ho tahaka izany ianao. Tsy tian'Andriamanitra mihitsy raha misy kristianina malemilemy eto. Mandeha amin'ny herin'ny tenanao. Io fandehananao amin'ny herin'ny tenanao dia tsy ahitanao fahombiazana izany. Izany nefa tsy nampahomby anao hatramin'ny ela. Fa androany izao dia mamangy anao Andriamanitra, te hitahy anao Andriamanitra, te hampahomby anao Andriamanitra, te hampandresy anao Andriamanitra. Ka androany izao, ario ny tahotra, raiso ny fanan'Andriamanitra. Aleloia. Izay vonona handray ary dia manao aleloia mafy isa 2 3. Izay vonona handray ary dia manao aleloia mafy isa 2 3. Mahafinaritra rehefa mazoto amin'ny fanompoana ny Tompo. Samborin'ny ravehivavy izy dia nitavela tany ny akanjony. Dia rehefa avy eo dia nitsimbadika amin'izay ny fandehan-draharaha. Hoe tena nisy ratsy anah mihitsy anie le le olona nentinao ato an-trano e. Dia jerevo izao fa tavela eo mihitsy ny akanjony. Io ny porofo. Josefa efa tsy afaka niteny intsony. Tratra amin'ny ohatran'ny hoe lainga tsara lahatra. Resy ny marina tratran'ny lainga tsara lahatra. Fa na dia ohatran'ny hoe tratran'ny tahaka an'izany ianao, aza matahotra rahalahy sy anabavy fa ny Fanahy Masina tsy mety resy. Fanahy Masina tsy mety resy! Haleloia! Aza kivy, aza matahotra, tohizo foana. Na dia migadra aza, tohizo foana! Haleloia! Tohizo foana ny haleloia rahalahy sy anabavy e! Haleloia! Tohizo foana ny fanompoana ny Tompo. Tao an-tranomaizina tao. Izy nga mivarilavo izany? Izy tsy mivarilavo izany izy, izy tsy kivy izany izy. Mampahery ny tenany amin'Andriamanitra na dia tsisy pasteur mitory teny aza tao am-ponja. Haleloia! Ny pasteur dia mety mandao, fa ny Fanahy Masina tsy mba mandao. Haleloia! Ary izany mihitsy ny itenenana aminao androany hoe raiso mihitsy ny Fanahin'Andriamanitra. Haleloia! Ary dia inona ny zavatra mitranga fa lalana ho amin'ny fisandratana ihany izany. Ny alahelon'i Josefa, nivadika fifaliana izany. Ny fanahin'Andriamanitra ry havana, afaka mampitsimbadika ny alahelonao, ianao malahelo lava io, ianao fadiranovana lava, nendrikendrehana, natao tsinontsinona, raiso ny Fanahy Masina, fa ny Fanahy Masina afaka manodina an'izany, manodiny ny Fanahy, ahodiny ny Fanahy Masina ny alahelonareo hody fifaliana. Aleloia. Mino an'izany ve ianao rahalahy sy anabavy ô? Izay mino an'izany dia manao aleloia. Ka androany izao rahalahy sy anabavy, aza matahotra. Esory aminao ny tahotra amin'ity andro androany ity. Haleloia. Esory aminao izany. Tena esory ao anatinao mihitsy izany. Aoka ianao tena hivavaka androany. Ny Baiboly dia miteny araka ny vakitenintsika teo. Tsy amin-kery, tsy amim-patanjahana, anoheranao izany hoe herin'ny symphonie izany. Misy heriny anie io symphonie mane, mandeha io e, maneno io e, manery, ny afo mirehatra, manery ny olona rehetra hiankohoka, tsy hivavaka intsony, tsy hanompo an'Andriamanitra intsony. Be dia be ny resy satria tsy manana ny fanan'Andriamanitra. Fa saotra an'Andriamanitra mbola nisy olom-bitsy tao. Haleloia. Saotra an'Andriamanitra fa mbola be dia be tsika mivavaka eto amin'i Jesosy mamonjy rahalahy sy anabavy. Ianao ve afaka hanao haleloia amin'izao ankehitriny izao? Raha tapa-kevitra ianao dia izao, hamangy anao Andriamanitra. Mahereza amin'ity andro androany ity. Haleloia. Aza matahotra ry ondry vitsy efa sitraky ny Rainareo ny hanome anareo ny Fanahy Masina, ny hanome anareo ny fanjakana. Hitanao tsara fa na dia maneno aza ny zava-maneno, maneno ny symphonie, dia araka ny tenin'Andriamanitra amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoa, dia mahavariana izany zavatra lazain'ny tenin'Andriamanitra izany. Rehefa tamin'ny andro Pantekosta, dia hozy ny Asan'ny Apostoly toko faharoa, andininy faharoa, Ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra, toy ny rivotra mifofofofo, nanenika ny trano izay nipetrahany. Aleloia! Nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra, toy ny rivotra mahery mifofofofo. Maneno ny symphonie. Mafy ny ady. Fa mifofofofo koa amin'ny Fanahy Masina rahalahy sy anabavy ao amin'ny Tompo. Aleloia. Mifofofofo ny Fanahy Masina. Miasa ny Fanahy Masina. Samy feno Fanahy Masina izy rehetra. Nanomboka niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenenan'ny Fanahy Masina azy. Aleloia. Ary dia samy naheno azy ireo niteny tamin'ny fiteniny avy ny olona rehetra tonga tao, Parsiana, Mediana, Elamita, Mesopotamia, Jodia, Kapadokia, Ponto, Azia, Frigia, Pamfilia, Egypta, Libia, Roma, Jiosy, Proselyta, Kretana, Arabo. Samy nandre azy niteny tamin'ny fiteniny avy. Izany hoe raha teto Madagasikara kosa anio dia nisy niteny gasy ihany koa tao. Ataontsika Aleloia izany. Nisy niteny gasy tao satria mazava io fa nisy niteny jiosy, jiosy, arabo. Haleloia! Ka noho izany ry zanak'Andriamanitra, mifofofofo ve ny fandrahonana? Maneno ve ny zava-manenon'ny devoly? Ny fikerokeromana, ny fahasahiranana, ao ihany koa ny resak'olona, ny vola. Mety misy tabataba ve? Indraindray koa na dia ireny aretina ireny ara dia maneno an! Indraindray rehefa sempotra zay dia tena misy zavatra maneno kely zay anatin'ny tenda any, zay ilay symphonie. Tahaka ny miteny hoe ok zay ty vavaka ty fa ho faty ianao. Ok zay ty mandohalika ty fa ho faty ianao. Inona koa ny ataonao any am-piangonana fa ho faty ianao. Mandehana aloha makary makany amin'ny dada ra aleo aho tsy hiteny. Taka manery anao, maneno ny symphonie, ho faty anie ianao. Rahalahy sy anabavy ô, aza manaiky an'izany, fa antsoy Jesosy, fa Jesosy hamonjy anao, Jesosy hanafaka anao, ary io aretinao io a, dia ho sitrana faingana dia faingana amin'ny anaran'i Jesosy a, fa ianao kosa dia mila manao sonia ny taratasy ianao androany a, hoe Jesosy ô, na inon-kidona, na inon-kiantra, dia vonona aho hanompo anao. Tahaka an'i Sadraka, Mesaka, Abednego, na noterena sy nampitahorina aza, dia tsy nihemotra tamin'ny fanompoana Anao, tsy niankohoka mihitsy, fa nandroso hatrany hatrany, na dia ho faty aza. Ary raha manaiky Ianao hanao sonia an'izany taratasy izany, dia Andriamanitra koa manaiky hofenoina ny hery Anao androany, hofenoina ny hery Anao androany. Aleloia! Mino an'izany ve ianao, rahalahy sy anabavy ô? Mino ve ianao fa afaka mampahery anao ny Fanahy Masina androany? Haleloia! Te hamangy anao mihitsy ny Fanahy Masina, te hamangy anao, te hanampy anao. Hitany fa miady irery ianao, hitany fa mitady ho kivy ianao, hitany fa mitady hatahotra ianao. Aza matahotra irery ondry vitsy ô, aza matahotra irery rahalahy ô, aza matahotra amin'ny anaran'i Jesosy e! Velona sy mahery n'Andriamanitsika e! Mbola miasa n'Andriamanitsika e! Raha mety ianao, raiso ny herin'Andriamanitra androany izao. Iza mba mangetaheta ho fenoina amin'ny Fanahy Masina androany? Dia ho jerenao fotsiny ve ny zavatra mahazo antsika ry havana? Ireny zavatra mampatahotra antsika, ny fiainantsika, ny vidim-piainana, jerentsika fotsiny ve ireny? Inona no entinao miady amin'ireny? Amin'ny herin'ny tenanao ve? Resinao amin'ny herin'ny tenanao ve ireny? Matanjaka noho Golia, matanjaka noho ry Saoly ve isika? Matanjaka noho ireo mahery be izay nanana fahasahisahiam-poana nandeha niady nefa tsy nanana ny Fanahy Masina ve ianao? Tsia rahalahy sy anabavy, androany izao, faly be Jesosy satria tonga mivavaka tolakandro eto ianao. Tapa-kevitra Andriamanitra fa raha mety ianao dia ho fenoina ny herin'Andriamanitra ianao. Ho fenoina ny herin'Andriamanitra ianao hatrany an-tampon-dohanao ka hatrany am-paladianao. Mety nalahelo ianao tonga teto fa rehefa miala eto ianao dia maivamaivana ao, falifaly ianao, fahatsarana, famindram-po hanaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao rahalahy sy anabavy. Izay mino an'izany dia manaova aleloia dia mitsangana amin'izao ankehitriny izao aho hanao aleloia mafy tsika amin'izao ankehitriny izao. Dia sandrato amin'ny lanitra ny tananao dia samia mivavaka amin'izao ankehitriny izao aho, samia mivavaka, samia mivavaka, samia miantso an'Andriamanitra amin'izao ankehitriny izao aho, samia miantso an'i Jesosy amin'izao ankehitriny izao aho. Lioka toko faha-12 andininy 32. Aza matahotra ry ondry vitsy, fa efa sitraky ny Rainareo ny hanome anareo ny fanjakana, sitraky ny Rainareo ny hanome anareo ny fanjakana, ianao izay mitsangana io, sitrak'Andriamanitra ny hanome anao ny fanjakana, tsy hampifilafilaina anao izany, ho porofon'izany dia ho fenoina ny herin'Andriamanitra ianao, satria tsy vitanao amin'ny herin'ny tenanao izany, tsy amin-kery tsy amim-pihatanjahana, fa amin'ny Fanahin'i Jehovah Tompon'ny maro irery ihany. Raisainay vavaka isika rehetra, hanandra-tanana amin'ity takariva ity isika. Tsy voafetra ny famangian'Andriamanitra antsika. Miasa Andriamanitra na amin'ny maraina na amin'ny tolakandro. Hanao zava-dehibe aminao Andriamanitra dia kipizo ny masonao dia samia miantso an'i Jesosy, samia mivavaka mihitsy amin'izao ankehitriny izao. Roaho ny tahotra rehetra. Mety misy olona matahotra eto. Matoa mandeha izao tenin'Andriamanitra izao. Hitan'i Jesosy ny tebitebinao. Hitan'i Jesosy ny alahelonao. Hitan'i Jesosy ny ao am-ponao. Samia mivavaka, samia mitaraina. Omen'Andriamanitra herina ianao. Ho lehilahy mahery sy vehivavy mahery ianao. Reharehan'i Jesosy mamonjy manerana Madagasikara ianao. Tena zanak'Andriamanitra andry ny fiangonana ianao. Samia mivavaka.